Orange Madagascar ny antso ny orinasa mpanjifany sy ireo orinasa izay akaiky anazy koa mba hampiseho ny solution atao hoe anankiray izy atao hoe solution de sécurité ho an'ny téléphone mobile smartphone. Izy io moa izany dia fiaraha-miasa miaraka amin'ny Samsung zareo izany namokatra n'io solution atao hoe Samsung Knox. Knox ohatrany hoe Fort Knox ilay any États-Unis izany ilay mpiandry ny volan'ny zareo amerikana. Manino moa natao hoe Fort Knox ohatrany hoe mifanakaiky amin'ny Fort Knox hôtely izy zany satria solution de sécurité izay miaro ny atao hoe donné entreprise izany hoe ny orinasa izany rehefa mandefa ny olona miasa ao aminy mitondra an'ireny smartphone ireny dia mety misy ireo pirate informatika izay tonga saina hoe alô alaiko le donné an'ity orinasa ity fa miinteresse anahy ary mety hitondra vola ho anahy koa. Dia izay izany antony namorana Samsung an'io atao hoe solution de sécurité io. Raha efa ny jerena moa izany ny vola lany tamin'ny niaro tena tamin'io izany ny orinasa nanitry ny 20 volana lasa izay dia efa natratra folo tapitrisa dolara izany ny atao hoe ny coût de réparation noho n'izay zavatra izay. Ny mahatonga izay satria hitanareo moa izany nareo rehefa mampiasa n'ilay smartphone ireny dia misy ilay atao hoe application ireny dia rehefa manao an'ilay autorisé kely iny nareo rehefa miinstallé anazy iny miautorisé an'ilay application andefa zavatra amin'ny internet dia izay any izany ilay problème an'ilay izy mihitsy ny resaka sécurité. Dia saran'ilay solution hoe Samsung Knox io izany ny atao hoe privé sy ny professionnel dia voaro tsara izany le orinasa izany ao amin'ny asany. Izay izany tena hoe zavatra nampiseho an'ny orinasa androany ary izy io nefa tsy voatery hoe ho an'ny orinasa rery fa na ny olontsotra izany izay liana amin'ny resaka teknôlôjia dia afaka mampiasa an'io solution. Anisan'izany hoe misy ohatrany hoe karazana antivirus fa tena misy ilay azo atao hoe amin'ny teknika izany hoe misy kosina sécurité maromaro mihitsy izany ao anatin'ilay telefona izay sarotra hidirana be izany raha ohatra hoe pirate informatika ianao. Hatramin'ny gouvernement américaina ary mampiasa an'io solution io amin'izao nangatana tamin'ny Samsung ny ao amin'ny zareo ao Royaume-Uni koa efa misy mampiasa an'izy io izany ao amin'ny gouvernement zareo koa. Fahefa mividy izy io izany misy ataoko hoe misy hatramin'ny hoe gratuit izany hoe misy efa préinstallé ao anatin'ilay téléphone Samsung izany ny sasany amin'ilay smartphone Samsung ka hatramin'ny hoe misy hoe solution atao hoe premium izay izy izay tena tonga dia hatrany amin'ilay administrateur informatika na orinasa izany. Izy io aza atao hoe raha par rapport amin'ilay solution hafa izay mety hoe mitovitovy aminy dia zavatra ataoko hoe mety mora kokoa ary izy izany noho nyireny atao hoe concurrent'ny le solution ireny. Fa ilay izy moa izany hitanareo fa zavatra atao sur mesure izy satria tsy mitovy daholo ilay orinasa dia eo izany vo hita ilay izy ohatrany hoe manao karazana devis ihany izany.